Salama daholo e. Nareo koa ve ry reto tratran'izany hoe misy olona tsy sarahinareo azy mihitsy, tsisy ilavanareo azy mihitsy olona zany a, tsy sarahiny amaninareo an'le olona mihitsy a, nefa le olona de miavonavona be aminareo. Tsy haiko nareo raha misy ohatr'izany. Le olona zany fier be hoe miavonavona aminao zany hoe tsy mila anao, nefa le olona tsisy raharahianao anazy mihitsy, tsisy raharahianao anazy mihitsy zany amin'ny fiainanao, tsisy ilanao anazy le olona. De avy eo inona moa zany hitan'le olona avy eo hoe misy olona tianao, misy olona manatona anao, misy olona important lavitra noho izy no tianao. Tsy haiko na hitanareo izay inona moa zany situation zay, fa inona moa zany ny lohahevitra tiako hatongavana androany zany a, de resaka le inona moa zany fitazomana le maha izy anao. Le tsika gasy moa tsy manana tendance matahotra le tsy tia ny olona, matahotra ny elan'ny fiarahamonina, matahotra an'izao sao sao de tsy mahasahy mijoro amin'ny hevitra, tsy mahasahy mijoro amin'ny hoe zao no tiako atao a, zao za a, tsy tianao aho am'zao maha za anah zao a, tsara, tsy tianao maha za anah zao a, de afaka mifiritika, afaka mifiritika dôlo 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 zay tsy mirevy anao. Zay zavatra zay zany no thème tiako hotenina androany, hoe tsy mahasahy miteny ianao a, ny hevitrao a, rehefa miaraka amin'ny olona satria matahotra sao de tsy tian'ny olona, na ny fihetsikao atahoranao tsy tian'ny olona rehetra rehetra, de miafiafy foana anao, mijaly anao amin'ny fiainana. Fa manaova ohatranah, ohatranah zany a, de asehoko ny personnalité-ko, zao aho ein, n'iza tia n'iza tsy tia anah de asehoko foana zavatra zay. Ka asa hitanareo, tsapanareo angamba ny inona moa zany nandritry ny herinandro zay zany ny invité ny ankizy gasy tany Barcelone, de avy eo invité ny ankizy gasy tany Norvège, invité tany France, tany Italie sy rehetra rehetra. De inona zava-mitranga? I Koto efa le malaza le hoe mpanambany gasy, mpanavendrana gasy sy ohatr'izany an, fa tsy arakarak'izay le fandehan'le izy, tsy arakarak'izay ny olona le tovy anao, ny olona bado mahita ny image-n'i Koto ohatr'izany, fa misy olom-bitsy tompoko, nareo reo, nareo mpanaraka ahy reo, nareo reo an, misy olom-bitsy an, manan-tsaina, tia an'le zavatra teneniko aho, tia an'le le feeling-ko, le reviko, satria sasany mieritreritra hoe ah matikamo le reo zao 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 zao, fa misy olona tian-jareo le fiainana, le fiainako, tian-jareo koa ny inona moa zany le fahatsorako hoe tsy mba manisy fitsaram-belatsihy, tsy mba manisy inona moa zany zesy zesta na fihetsika amboarina sy rehetrarehetra, fa na de mandeha am-pahatsorana daholo ny fiainako rehetrarehetra, de be dia be an, tsy be dia moa zany fa vitsy mihoatra mitovy anah ny tia ny zavatra izay, fa ny avantage-ko ireo olona vitsy ireo de tena tia anah tanteraka ary tena manakaiky anah. Jerenareo raha ohatra hoe ohariko amin'ny, oharina amin'ny influenceur sasany, ny olona sasany fantatra ato amin'ny Facebook, zavatra ataon'ireo olona ireo an, de hitanareo fa tsy mi-choquer n'iza n'iza mihitsy, tsy miezaka mihitsy ny hanohitra ny idée générale na société, fa te ho tsara foana zareo, te ho tsara foana zareo zany amin'ny zavatra ataony rehetrarehetra e, de mahazo followers be dia be zareo, mahazo followers be dia be zareo, asa tsy hanona anarana ndray angamba, mety tononina ihany angamba i Rija, SF Rija, Ikala Rafsa, i Sejoely, i Vonjy, rehetra rehetra, de be dia be moa zany e, fa tsy voatonona daholo e. Ny influenceur rehetrarehetra hitanareo zany amin'ny Facebook amin'ny gasy a, de le olona tsy inona moa zany, tsy maneho ny heviny, tsy manao zavatra mety atafintohina ny olona, de be followers be izy, de am'zay fotoana zay koa moa zany bizina koa ny fiainana, de manana mpanaraka be dia be izy, de afaka manao publicité izy na patte jaune, afaka manao publicité izy na tap tap send, mandeha tsara, de be mpanaraka be mpanaraka be, fa zao am'ireo reo influenceur be dia be reo, i Koto ihany ny tena invité ny olona mandeha rehetra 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 rehetra, satria zao koa mantsy i Koto koa moa tsy inona moa zany ny karamany sy ny asany mahavelona azy, dia tsy miandry an'izay tapitapy de ataony arakaraky le feeling ny zavatra avoakany, tsisy fitsaram-belatsihy mihitsy, tsisy fanambatambazana mihitsy, tsisy fitadiavana j'aime, tsisy miteny, tsy Koto tsy miteny mihitsy hoe ho abonné amin'ny inona moa zany amin'ny pejy na manaova j'aime, tsy manao an'izany mihitsy Koto, fa rehefa tsy faly fotsiny lahy de dala mifiritika, zay fandehan'ilay izy. Nefa jerenareo i Koto no tena tian'ny olona hoe invité-n'olona any an-trano sy rehetra rehetra. Hitanareo reny manjama mandehandeha, iza no tena avantageux? Za nge no tena mandehandeha. Ianao tsy mahita an'ireo influenceurs mihitsy hoe ah nandeha ary nandeha ary fa angamba mety eo à Paris eo ny modikodina eo na en Allemagne eo modikodina eo fa za tonga lavitra aza aiza mbola firy ny invitation miandry anahy zao hatrany Indonésie, hatrany inona moa États-Unis, Canada, ah hatrany Croatie. Hatrany Croatie miandry anah daholo invitation fa le fotoana fotsiny sisa. De dikan'izany ianao rehefa mijoro amin'ny inona moa zany maha izy anao, tsy ezaka safosafo be io tian'ny olona fa aleo ianao mampiseho an'ny maha izy anao an, ka ny olona rehefa tia anao amin'ny maha izy anao an'iny an, de tena tia anao tanteraka le olona. Tsy fihatsaram-belatsihy mihitsy ny inviter-ny olona ny Koto satria amin'ny inona moa zany i Koto amle le tsisy fihatsaram-belatsihy no iainan'i Koto a, de izay koa ny hamarian'ny olona anao. Fa raha ohatra ianao mihatsara velatsihy ianao a, hoe te milay, te hahafinaritra amin'ny olona foana, te ho tian'ny olona foana ianao a, amin'izao fotoana izay de fihatsaram-belatsihy koa le rahan'ny olona aminao. De ah tiako be aky sasasa ianao, ah le tena ah tsara be, sady zay matetika resaka futile tsisy ilana azy daholo ny zavatra resahan'ny olona aminao, hoe tiako be aky le lokon'ny akanjon'ndry, ah tiako be aky ny volo zao zao zao. Fa ny olona rehefa miresaka amiko de tena zavatra resaka fiainana, resaka hoe tena zao lesy e, tsara le projet zao zao zao, zao zao zao, zavatra serieux no resahana. Zay le izy. Ka raha ohariko fotsiny, ohariko fotsiny, za zao ohatra taty Suisse zany de succès. Ohariko fotsiny ohatra omaly, ohatra hoe omaly tany amin'ny balan'i Dadilove aho, i Dadilove mivady no ni-inviter anahy nandeha tany. Zay nandehanako tany, za tsy tia mandeha bal any amin'ny Anymasy ohatr'izany fa reny ni-inviter anahy. De zao rehefa tonga tao de misy gasy le tsy mirevy le tsy mirevy an'i Koto andavanandro eh, tsy mirevy an'i Koto de miseho miavonavona zany mahita an'i Koto nefa de zao fantatrareo fa hoe tsisy raha iko tsy raha iny amaniko aminjareo tsisy raha aiza iza maninona vanille moa le sipa anankiray manana zay i traky nefy za tsy côté anazy izy ratsy ah, za tsy silako anazy mihitsy amin'ny fiainako nefa izy de mampiseho zany hoe io fa miavonavona amiko de nefa de zao Tonga tao amin'ny bal tao dia olona firy ny manatona an'i Koto. I Koto tao oa tsy nandona ny ariary amin'ny revy, fidianana bandy inona moa zany labiera, fidianana bandy tsaky, fidianana bandy toaka sy rehetra zao zao. Ndao lesy Koto makary e, ah mahafinaritra lesy revy Koto zao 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 zao. Dia le olona, le tsy mirevy anareo iny, mahita an'le olona be dia be manatona anareo. Eo izy no tena marary, eo ianao no tena mandresy amin'ny fiainana. Mandresy ny zavatra ataonao amin'ny fiainanao. Za raha ohatra ka ny olona tsy tia anao a, le olona manengany tsisy lalana azy, le olona manengany tsy arahan'olona akory zareo, fa enao, za tao amin'ny anona tao a, de midina avy any amin'ny scène de misy séance na selfie firy, manao séance na selfie ny olona manatona anah, tsy mety vita ny fakana selfie, de eo am'zay le olona tsy tia anao, le te hampiseho aminao izy hoe tsy tia anao a, eo izy ny marary tsy nahim-body, eo izy ny marary, eo anao no mi-vaincre an'le situation. Misy olona anie, olona fantatro comme ça zany, fantatro zany, de tsy fantatro hoe inona ny avonavonany amiko, tsy fantatro hoe inona ny avonavonany amiko, tsy fantatro hoe tsisy ady, tsy niaraka nirevo hoe ka hoe nisy zavatra nifanolana fa de tia avonavona fotsiny, fa de za no mandresy am'zao fotoana zao, ary za faly am'zao fotoana zao, za no heureux, satria ny toerana alehako rehetrarehetra jereonareo iny, izay ny niaraka tamin'i ry Elidio, Stéphanie, i tany Barcelone niaraka tamin'i Eric Manana, niaraka tamin'ny pasitera tany Norvezy, tato niaraka tamin'i Dadilovy, olona manana maha izy azy daholo ireo. Nefa le olona manenganiny ireny mampiseho an'i Koto hoe tsy tian'i Koto, fa de zany ny vaincre. Ka zao, iza marary tsy raim-body? Za manao ny reviko miaraka amin'ny ny olona mirevy anahy, na mandihindihy anaty tôbila, hitanareo hoe miresy toy toy, heureux, ianao le iny heureux iny mihitsy an, tena mamparary tsy raim-body tanteraka an'le olona tsy tianao. Marary tsy raim-body tanteraka satria izy, eux ils sont dans leur coin, misamela, tsisy zavatra atao, tsisy pasy. Ianao mandeha voyage ery, mandeha avion ery, mandeha atsy, mandeha ary, miaraka mirevy amin'olona ato, miravaka amin'olona eto. Zay le izy zareo a, tsisy ilana ny fiatsaram-belatsihy na fanaovana fihetsika mba ho tiavan'ny olona anao, tsisy ilana an'izany mihitsy amin'ny fiainana, fa ajoroy ny maha ianao anao, teneno ny inona moa zany ny hevitrao mikasika ny zavatra rehetra, fa tsy hoe matahotra ny hanohina ny olona anao zao zao, fa ajoroy zao aho, tia ahy ianao amin'izao za zao a, tsara, tsy tia ahy ianao a, afaka miforitika a, fa ny fiainako mandeha, nefa ny fametrahanareo an'izay personnalité-nareo izay a, vao maika hitiavan'ny olom-bitsy anareo, ary le olom-bitsy tia anareo tena fitiavana tanteraka fa tsy fitsaram-belatsihy. Zay le dinidinika androany maraina. Sur daholo.